Magnano mbola tsara antsika jiaby niany ty andra spécial hely bon zoky vonjy zokin'olo jiaby tsy mikoragna antsika niany fa mikoragna raha mandalo amin'ny FB raha koa mandalo misy ny au courant misy ny tsy au courant misy ny marigny misy ny tsy marigny misy ny mahay misy ny tsy mahay eto za agnilany zandry kely mafinaritra mafinaritra satria agnisan'ny zaza te hivoatra tandray lavitra nefa avy agny lavitra agny tonga aty Antananarivo Samuel agnarany hoe copie coller ny César tsy ho lava koragna za fa Mbola ho maro raha koragnitsika ny momba Samuel, mba te hampafantapantatra anareo zandriko zay tsy mahita, tsy manana accès ny Samuel, tsy mahay hoe zovy marina izy io fa mahita izy amin'ny raha fô ny any za agnazava tsara zovy Samuel ty, avy aiza izy ty, ino raha ataon'i Samuel ty, eto atsika mahay azy niany ka hoy za aminareo mbola tsara atsika jiaby magnano mbola tsara anao Samuel. Mbola tsara zoky vonjy de mbola tsara koa ny mpankafy ny manohana an'i Samuel retraretra. Ewa aa Samuel aa tsika tsy koragna raha lava aby io ma tonga de agnontaniako anao Samuel za manontany anao mamaly hono hoa Samuel avy aiza anao io? Zaho avy Ambovombe. Avy Ambovombe Samuel tokotokony firy taona anao io fa malaza be mahay raha io? Aa zaho fa feno 20 taona. Feno 20 taona zany Samuel. Ah, efa firy volana navianao eto Antananarivo satria tampotampoka teo Samuel manerana ny réseaux sociaux. Mba firy volana na nahatongavanao teto Samuel? Ah, mbô tsy ampam-bolana ary mbô tsy ampatampo vao heregnandro ray. Vao heregnandro ray navianao teto fa anao taloha tany Ambovombe avao? Ah, tany Ambovombe. Eka, hono hoa Samuel. Ino tanjonao, ino fanirianao amin'ny fiainanao? Ino za mba eritreretinao ho lasa ho inona anao amin'ny fiainanao Samuel? Ah, tiako ho lasa amin'ny fiainako zany hoe mpanakanto, ho mpihira, hanaraka an zareo mpanakanto retraretra. Mpanakanto malaza. Eh, manahaka an'i Daty malaza retraretra mpanakanto koa, haneho ny talentako. Ah, izany ary hono ah Samuel, ah, anao tena. Teo mpanakanto fa anao dia efa efa hitako fa misy talenta anatinao ao satria i zavatra ataonao Samuel tsy olo jiaby mahavita an'io a fa ny mankafy ao ny mankafy ao ny tsy mankafy ka za hanontany anao avy any Ambovombe Samuel anao raha tsy mahadiso araka ny tantara reniko dia tena mampalahelo ny tantaranao satria enao avy no tena sahirana anao, iza nahita anao tany amin'ny toerana tany, iza ahoana natongavanao taty Tananarivo? Tsy ny tonga aty vaza fa isaorana an'i Big MJ nantoka ny Betavio. Dia isaorana ny manager koa nangalaka video. Samy isaorana izany zareo roa satria tsy ho ny tonga aty raho na tsy Big MJ no ry vady. Dia tsy ho nalaza koa aho raha tsy manager-ko nangalaka amiko. Iza ity manager-nao io? Manager-ko Jessica Thomas. Ah, Madame Jessica. Madame Jessica zany nahita anao tany amin'ny toerana nisy anao tany. Ie. Dia izaho avao koa efa nirisika avao koa aho ho nanao copier-coller dia izy koa mbô niteny hoe magnino anao manahaka an'i César io. Izao koa anao rô efa te hiteny dia nangalaka video izy dia izaho nalaza eo. Ah, nalain'i Jessica video zany anao dia nasehon'olo maro. Eka. Dia amin'izay nahitana anao ho lasa copie-coller. Ie. Dia isaoranao bavady zany Madame Jessica. Hay! Dia anao zany rehefa nahita anao zany Madame Jessica, niteny anao hoe ah, anao no alaiko video fa anao manahaka an'i César. Dia ahoana zany ny fihetsem-ponao tamin'ny fotoana io? Fihetseham-poko, tsy nanagna eritseritsy raha hoe halaza. Dia raha fa izy amizay miteny amiko hoe malaza be igny amizao tohizinao raha igny dia tonoiko dia izy zao anakafaran'ny copie-coller-n'i César. Humm ary hono hoa Samuel, nao manko Samuel iaraha-mahalala anao fa tena amin'izao fotoana izao anisan'ny olona parmi les malaza indrindra eto Antananarivo anao. Ahoana fahatsapanao fiainanao taloha? Ahoana fahatsapanao fiainanao amin'izao? Fahatsapako ny fiainako taloha tena ratsy tsy nisy fiadanana fa. Fahoriana foana mahazo ny fiainako taloha fa zao nanjao mahita fahasambarana mahita an'Antananarivo. Zay. Sambatra hoy izy Samuel amin'izao fotoana satria nahita Antananarivo ary malaza. Ah, avelako anao Samuel a, hitantara kely dimy minitra foana ny fiainanao hoe zanak'iza anao, ahoana ny niainanao taloha, Mipetraka tamin'ny inona anao a? Mba tantantarao kely mba ho hain'ny besinimaro hoe inona ny zavatra niainanao taloha, ahoana ny fari-piainanao taloha, zanak'olona mpaninona anao, firy nareo mianakavy, satria maro olona te hahafantatra an'izany fa tsy mahafantatra an'izany. Avelako anao hitantara anazy amin'ny olo manaraka antsika Samuel. Ka ny fiainako zany olona mahantra be. Dadako niteraka ahy ny mpanosy laborety. Dia mamako ny mpivarotra tongolo. Dia zahay zanany nanaraka an'i dadako ny mpanao jockey. Ka rehefa nahita ny olona maha migasigasy koa aho dia niofana kely dia naha. Da niofana, niofana, niofana. Dia mbo tsy nahavelogna anahy Niofana ny danse? Niofana ny danse. Ah, anao zany mahay mandihy? Zaho mahay mandihy. Satria niofana ny andihy. Eh, alefaso amizay. Dia raha fa ohatra amizay hitako koa ny dihy danse koa mbo tsy nahavelogna anahy. Da ny asa koa amam-bazaha, botehibotehin'olona. Ka raha fa ohatra amin'izay ray aman-dreniko efa maty miaraka amin'ny zokiko sivy maty da nisaina amin'izay aho hoe aleo aho hahalala hikarama fa Andraso, andraso, ny ray aman-dreny tsy andraso eto. Samuel a. Maty ray aman-dreninao, papanao sy mamanao. Maty, maty zareo. Dia sahirana mafy zany nareo. Dia maty koa zokinao sivy. Sivy. Firy anareo sisa zany? Dimy, dimy Dimy zahay nareo sisa. sisa. Eh. Dimy mianadahy. Dimy mianadahy. Anabavy iray lehilahy efatsy. Satria zahay nitambaran'ny zanaky ny mamanay 14. 14. Zany zany fiainana taloha, tena tanatin'ny fiainana fahasahiranana zany nareo. I Samuel ve nianatra sa tsy nianatra? Zaho tsy nianatra, tsy nandiantra T1. Tsy nandalo na T1 satria sahira be anao dia tsy afaka nianatra. Tsy afaka nianatra. Ay, ary anao zao raha ohatra ka misy olo te hanaiky hampianatra anao Hampianatra anao mba hahaizanao manoratra, hahaizanao manao ve Samuel sa tsy manao? Zaho manaiky. Manaiky ianao? Manaiky. Ay, donc, donc zany raha avelo kely amintsika zany zay tsy mahay tantaran'i Samuel. I Sam, inona asa nataonao Samuel? Inona asa nataonao tamin'anao mbola tany ambony io? Anao teo baka ni-danse ozy anao. De inona, nibotiboten'olo ozy anao. Botiboten'olo. Ya, de inona ny asa mba nataonao tany anatin'ny mpivarotra inona anao? Mpivarotra, ah, za tsy nivarotra. Ny mpagnarigna raha maloton'olo, nanasasasa fingavila sakafon'olo, manasa tragno. Mandafo kafe. Eh, mivarotra kafe, mivarotra mofo, manasasa baoly, manao zavatra tokony atao hivelomana zany. Ahitana hanina isan'andro zany. Eh, ahitavana hanina isan'andro. Rehefa hitan'ny manager-nao Jessica zany anao dia nentiny taty Antananarivo dia zao anao zao mazava zao. Ay, zany zany tantaran'i Samoela ty. Ny fanirianao hozy anao ty Samoela avereno indray mba ho henon'olona jiaby mba ho lasa inona anao? Lasa mpanakanto. Ho lasa mpanakanto malaza be. Humm za zany raha misy tsy mahazo le resaka teo tantaran'i Samuel ty zany mampalahelo. Za zany matoa za niresaka amin'i Samuel ty misy tantara zay tsy haintsika mpankafy ary Samuel io dia olona serieux be izy io. Fa rehefa manao le comedie izy nareo hoy za Samoela ino mo le natonga anao ny hiaka mavandy ee za mihaino le zavatra tsy henoko amin'ny hiran'ny tsy hoe satry miteny anaran'olona fa hoe anao nefa copie coller nefa le terme malaza hiaka mavandy nijereko aiza amin'ny hiran'olona sasany misy le hiaka mavandy tsy mahita an'izany aho. Inona le hiaka mavandy malaza be le foroninao io Samuel? Ka tsy hiran'olona angatahiko, tsy hiran'olona alako anie hiaka mavandy fa ny hitako amin'ny fasiky naloto de fonoriko nataoko hiaka mavandy. Ny fonorinao? Eka. Humm, de izy io zany terme niforoninao fa anao manao manao danse amin'ny Amin'ny César zany de teneninao le hiaka mavandy. Eka. Hay mazava mazava be zany. Za zany an, ny zavatra tsapako ary mety ho tsapantsika maromaro, i Samuel zany nampiteny olona rehetra amin'ny Facebook ao teny Toliara. Na olona avy aiza na olona avy aiza tsisy teny hoe ia ka mavandy tsy grâce an'i Samuel nampisy fifandraisana ara-poko zany Samuel zany zany ny zavatra tokony tsapantsika ary antsika zay mieritreritra hoe manadaladala maninona mba jerentsika ny mba hatanterahan'i zandry ty tanjona anazy ho tonga mpanakanto lavitra efa isaorana anareo zay manampy azy Isaorana Big MJ, isaorana ny manager anazy Jessica an, isaorana zay efa manampy any tsy hitantsika fa ny zavatra tsapako i bandy kely ty zany an, zaza niainga avy tany anana anaty fako araka tenenina any, zao lasa Antananarivo aty, manan-talenta izy io, manan-talenta izy io, matoa izy mahavita zavatra ataony io Manan-talenta Samuel. Ka enao moa Samuel izy teneninao zany te ho lasa mpanakanto anao, anao ve mahay mitendry mozika sa midansy foana anie enao? Za mahay mitendry mozika. Ma ah mahay mitendry anao? Inona eny enao tendrena? Gitara sa? Ah tendrika haiko batera. Ah anao zany batera? Ay efa mahay zany ka, efa mahay zany ka ary raha ohatra ndray andro any Samuel mba ampihiraiko anao omeko hira de mihira anao? Za mihira. Fisaorana aminao zava-dehibe nanome an'i Samely hira amin'ity androany ity nahitavantsika tombon'andro. Humm ay igny baka mbola projet Samuel fa za alo magnontany fogna fa atsika moa raha lava loatra koragna manjary very ny tsara rehetra noteneninao teny fa ianao Samuel conseil omeko anao tsy mora ho lasa mpanakanto zany ary aza mila vonona tsara Mila manaraka tsara ny consigne ny olona izay mitondra anao fa tsy manaraka izay reharehak'olona ambadimbadika miteniteny zavatra zany, zao zava-mahay hoe kaiky Samoela ty zany efa misy manager ary Samoela hamorona hirany fa tsy hirahiran'olona sasy zay, hirahiranao, efa miomana zany anareo hanao hiranao, hitako tamin'ny resaky Big MJ iny ka zay moa izy, ino hafatra farany teneninao amin'ny fan anao Samoela any Facebook ato? Omeo hafatra zareo. Ka tiako tenenina aminareo rehetra rehetra manohana an'i Samely makafy an'i Samely sy amin'ny mpanakato sy amin'ny manohana an'i Samely sy amin'ny Toto Vonjy. Zay. Betsaka ny fahasoavinareo amin'i Samely le fisaorana aminareo zava-dehibe no manohana an'i Samely tsy mamela an'i Samuel. Fa raha ohatra misy raha tianareo nitenena amin'i Samuel, i Samuel tsy mavandy, Samuel tsy mandainga. Mivola raha marina avao Samuel jusqu'à ny farany. Ary Samuel tsy olona avadin'ny-mpanarivo fa olo raraka. Fa raha mba misy filaminana misy fahasoavana mba noroan'Andramanitra hevitra antika tsikirairay afaka mba hisorohana. Mahafaty n'olo jiaby jiaby vola. De vola mahafaty n'olo jiaby jiaby afaka iainan'i Samuel koa. Ah, misaotra. Zegny ny hafatr'i Samuel e. Ia ka mavandy. Ia ka mavandy. Veloma tsika jiaby zoky vonjy zoky jiaby.